Arahabaina ianao, tafahoana soa indray tafaraka eto isika. Hanatanteraka vavaka indray isika ho an'ny fiainantsika tsirairay avy. Famelan-keloka no lalana lehibe indrindra ahafahantsika manana fiadanam-po. Koa androany isika dia hivavaka ho anokana ho an'izany. Ny namantsika Abigail Razy dia maniry ny hanana izany fahaiza-mamela heloka izany sy hanana izany famelan-keloka izany. Hitsinjovan'Andriamanitra ihany koa ny ankohonany. Koa androany, andeha isika hivavaka manokana ny amin'izany foto-kevitry ny famelan-keloka izany. Hivavaka isika tompoko. Tompo Andriamanitray ô, faly izahay manantona Anao, mitady sy mikatsaka ny tavanao. Inoanay fa alohan'ny nitononan'izay tonom-bavaka izay dia efa teo Ianao ary mihaino anay tsirairay avy. Manana fisalasalana efa izay noho ny helokay satria efitra mahatonga Anao tsy ho hitanay izany. Andriamanitro mamindrà fo mamelà heloka anay Ianao. Ireo helokay tsirairay avy izay fantatrao dia Ianao no hamafa izany, hanaisotra izany aminay. Ny namanay Abigail Rahazy dia te hanana ny toe-tsaina sy ny toe-po mifamelan-keloka. Meo azy izany Andriamanitro ary meo rehetra izay mangataka izany ihany koa. Eto izahay dia mivavaka ny hahatonga azy hanana ny fiadanam-po an'ny lanitra izay omenao ireo rehetra izay mandalo izany fahaiza-mifamela heloka izany. Ianao no hitsinjo ny ankohonany, hikasika izany ankohonana izany ka hahatonga izany ankohonana izany ho toerana hiparasahan'ny fiadanana avy aminao, ahitan'ny isam-batan'olona fahasambarana ao anatin'ny tokantrano. Tompo Andriamanitro, azonay antoka fa sambatra izay rehetra voavela heloka ao aminao, ary sambatra ihany koa izay mahay mamela heloka ny hafa, koa ampianaro izahay hahay hanatanteraka izany eo amin'ny fiainanay isan'andro isan'andro. Izany mpanomponao izany izay mitondra izany fiainan'ny famelan-keloka izany, dia aoka ho tsinjovinao manokana ary omenao azy izay rehetra angatahany sy iriny noho ny fahasoavan'i Jesosy. Amen.